Am-pifaliana ry havana malala no hihaonantsika toy izao, Krismasy androany. Miarahaba anao nahatratra izany. Ary azonao tena handray ny vokatra tsara amin'izany Krismasy izany izay ho atrehinao any am-piangonana, eny am-pandrenesanao izao dinidinika ifanaovantsika eto izao dia famakiana sy finoana ny Tenin'Andriamanitra ary ifanomezana anao ny sakafom-panahy amin'izany. Ho aminareo izay olona voantso, malalo amin'Andriamanitra Ray sy voatahiry ho an'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Alarobia 25 desambra 2024, Ibanjinantsika lohateny manao hoe Manetry tena ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza, hamehy voninahitra ny anaran'Andriamanitra isika. Asandrato ny lohanareo ry vavahady, ary misandrata ianareo ry varavarana fahagola, mba hidiran'ny Mpanjakan'ny voninahitra. Iza izao Mpanjakan'ny voninahitra izao? Jehovah mahery tsitoha, Jehovah mpiady mahery. Asandrato ny lohanareo ry vavahady, ary manandrata ny lohanareo ry varavarana fahagola, mba hidiran'ny Mpanjakan'ny voninahitra. Iza ary izao Mpanjakan'ny voninahitra izao? Jehovah Tompon'ny maro, Izy no Mpanjakan'ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra mpilaza anay ny zavatra rehetra Ianao, ka mitondra fahavelomana ho anay, satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra indrindra koa. Midera sy mankalaza ary mihoe voninahitra anaranao masina izay Tompo o. Mahatsiaro ny tenanay manoloana izany rehetra izany, fa tsy tanteraka, Tompo o, noho ny fahamasinanao, Koa manatona Anao am-panetren-tena izahay, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay, noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy ho anay teo amin'ny hazo fijaliana. Jesoa, misaotra Anao ny amin'ny fotoana omenao anay izao ny mahatsiaro ny nahaterahanao, nahatongavanao ho olona nonina taminay. Misaotra Anao izahay afaka mankalaza izany, fa Andriamanitra tia izao tontolo izao hovonjena Ianao, ary tianao ao amin'ny voninahitrao ny olona rehetra, tahaka ilay Jesoa Kristy Zanakao. Tompo, tariho amin'ny fananao masina ary izahay, mba hamantaranay ny sitraponao, aizanay mihaino, aizanay mandray ny hamofonay nomena anay, ary indrindra aizanay manetry tena. Aoka hitombo Tompo ny finoanay, dia Ianao ilay Masina. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay, novanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity dia ho hitanao ao amin'ny bokin'i Mika, Mika toko fahadimy, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Amin'ny anaran'i Jesoa. Feno ry Betlehema Efrata, izay kely sy tokony ho isan'ny arivon'i Joda akory, dia avy ao aminao ny hivoahan'izay anankiray ho mpanapaka ho ahy ao amin'i Israely. Hatry ny fahagola no efa nivoahany dia hatrizay hatrizay, koa dia atolony ireny. Ambara-piavin'ny fotoana hiterahan'izay anankiray hiteraka. Ary izay sisa amin'ny rahalahiny dia hiverina mbamin'ny zanak'Israely. Ary hitsangana izy hiandry ny ondriny amin'ny herin'i Jehovah, sy amin'ny voninahitry ny anaran'i Jehovah Andriamaniny, ka handry fahizay ireny. Fa izao dia ho lehibe hatrany amin'ny faran'ny tany izy. Ary izy no fiadanana, raha tonga eo amin'ny tanintsika ny Asyriana. ka miditra ao amin'ny tranobentsika, dia hanangana mpiandry ondry fito sy mpanapaka valo hisakana azy isika. Ary handany ny tany Asyria amin'ny sabatra sy ny tany Nimroda ao an-tanànany ireny, ary izy hamonjy amin'ny Asyriana, raha tonga amin'ny tanintsika sady manitsaka eto amin'ny faritanintsika ireny. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana. Fiadanana amin'ilay Jesoa Kristy ilay ho tonga nofo, ho olona amin'ny olona, zona maneho sy fahafantarany antsika rehetra. Nofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana, amin'izao andro Krismasy izao, dia hitantsika ato amin'ny bokin'i Mika, toko fahadimy, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Milaza ny amin'ny fahatongavan'i Jesoa Kristy izany ry havana. Anisan'ny mpaminany manambara izany mialoha i mpaminany Mika. Ka izao no fahitany azy, Ao Betlehema Efrata no haterahany. Fomba fiasan'Andriamanitra ny mifidy ny kely sy ny madinika ary ny heverin'ny olona ho tsinontsinona mba hanatanterahany ny fikasany sy hanehoany ny heriny tsitoha. Efrata no anarana niantsoana an'i Betlehema fahizay, toerana naterahan'i Davida mpanjaka. Ao amin'io tanàna io koa no amoahan'ny Tompo izay ho mpanapaka amin'ny anarany, dia Jesoa Kristy. Soritana mazava tsara eto ny maha Andriamanitra an'i Jesoa Kristy, amin'ny filazana fa efa hatry ny fahagola, izany hoe hatrizay hatrizay no efa nivoahany. Ambarany eto koa ny fahatongavany ho nofo, dia ny momba ny hahaterahany ka nilazany hoe, Ambara-piavin'ny fotoana hiterahan'izay anankiray hiteraka, izany hoe mandra-piavin'ny andro haterahan'ny vehivavy iray. Ry havana malala, ny fahatongavan'ny Mesia koa dia Izy no hitsangana hitondra ny vahoaka. Izy no hitsangana hitondra ny vahoaka. Ary hitsangana Izy hiandry ny ondry amin'ny herin'i Jehovah sy amin'ny voninahitra ny anaran'i Jehovah Andriamaniny. Hoy ny andininy fahatelo. Ny fahatongavan'ny Mesia no fotoana fanombohan'ny fahafahana ho amin'ny vahoakan'Andriamanitra. Ary amin'ny fiverenan'ny fandroany kosa no seho amin'ny fahafenoana ny fanjakany be voninahitra ka handringanany fahavalo rehetra. Izy no hitsangana ho mpanapaka sy hiandry ny ondriny amin'ny herin'Andriamanitra mba hananany fiadanana ary haharitra mandrakizay ny fanapahany hatrany amin'ny faran'ny tany. Efa misantatra izany sahady izay mandray an'i Jesoa Kristy ry havana ary zava-dehibe izany ahazoanao mandinika ny tenanao ny amin'io fahatongavan'ny Mesia io. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomeno anay, izay milaza ny amin'ny hahatongavan'ny Mesia ihany koa, hiaraka ny faminanian'ny mpaminany Mika, ka nilazany fa ao Betlehema Efrata no haterahany, ary izy no hitsangana hitondra ny vahoaka. Tompo ô, sitrano ireo marary, mila ny fivavahanay, hanome fanantenana azy ireo Ianao, ary hanohana ny asan'ny fitsaboana ihany koa. Ampirezo ireo azon'ny manjo, ary vonjeo ny marefo sy kola ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahanay amin'ny asa aman-draharaha, amin'ny fianarana, ny tokantrano, ary ny fikasana tsara rehetra. Indrindra ahazoanay mahatsiaro izao Krismasy izao, ka hitsena izany koa, satria teraka ao anay ilay Jesoa Kristy, dia ilay Andriamanitra mahagaga. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatrinay koa ny vavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, Ho masina anie ny anaranao, Ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao ety an-tany ho taky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay alina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy amin'izao andro Krismasy izao. Aza manahy na inona na inona, fa aoka ny fivavahana sy ny finoana ambany fisaorana no entinareo manambara fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatry ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesoa. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ho Fanahy Masina. Amen.